Madagascar Information. Na dia efa fantatra izao tontolo izao aza ny asa tanana vita malagasy dia mbola tsy ampy ny lalam-barotra ahafahana manaparitaka izany any ivelany. Manatanteraka varavarana misokatra eto amin'ny tranobe nivarotra androany ny ONG C4C sy ny fandaharana asa matoy. Ity tetika asa ity dia miompana amin'ny famadihana ny taona varim-bazaha ho lasa tanana ilaina amin'ny fiainana andavanandro. Ty zavatra ataona ity aloha dia tsy fampiratiana fa resaka varavarana misokatra fampahafantarana ny asa tanana vita amin'ny varim-bazaha, tahona varim-bazaha, izay izy ity. Ny ao amin'ny ONG C4C zany dia miara-miasa akaiky amin'ny Matoy, projet Matoy, izay izahay zany dia mampiovana ireo tantsaha manao mamboly varim-bazaha mba hamokatra avy hamadika an'ilay tahona varim-bazaha zany ho vita asa tanana ilaina amin'ny ilaina amin'ny fiainana andavanandro. Ilay fampiofanana omena io zany dia ao anatin'io zany tefibika. Ny ONG C4C miaraka amin'ny fandaharana asa matoy no manome ny fiofanana ho an'ireo tantsaha. Tanjona amin'izany ny hanome traikefa ho an'ny tantsaha mba ahafahana mampitombo ny fidiram-bolany. Ny amin'ny faritra Vakinankaratra zany misy ilay orinasa hoe Le Moulin, dia izy io zany mamadika ny varim-bazaha ho lasa farinina, manome masom-boly izy zany ireo tantsaha mpamokatra dia vidiny ilay vokatra avy eo. Dia ilay tantsaha zany manana an'ilay mololo izay aririny fotsiny na ho an'ny omby na men'ny biby zany na avadika zezika, dia nefany afaka avadika zavatra ilaina amin'ny fiainana andavanandro tsara ilay izy toy ireo zavatra hitantsika ireo sahady. Ny tahona varim-bazaha zany tsy hoe vao izao no navadika ao asa tanana fa efa nisy hatramin'izay fa satroka fotsiny nataon'ny olona, fa taty aoriana zany niaraka tamin'ny ONG C4C dia namena fiofanana tanteraka zany hikaroka sy namorona zavatra mba ho zavatra vaovao zany miala amin'ny satroka ohatra, satroka eo ihany tsy hoe lariana fa nitarina zany ilay zavatra vita amin'ilay varim-bazaha e. Mitsangana amin'izao fotoana izao ny kooperativa mpanodina ny varim-bazaha ho akora fototra ho lasa tao zavatra ilaina amin'ny fiainana andavanandro mba ahafahana manitatra ny tsena anatiny sy ivelany. Ireo vehivavy indrindra moa no kendrena manokana mba hafeny kalitao eo amin'ny lafiny fitantanana ary eo ihany koa ny fahaizana ny informatika. C4C zany dia orinasa anankiray mampiroborobo ny orinasa madinika sy orinasa sy ireo fikambanana vehivavy ohatra, mpanao asa tanana dia omena fahaiza-manao amin'ny resaka fitantanana, resaka famehezana ny kalitao, resaka fahaizana mikirakira informatika satria ao anatin'izany tsy inona raha ohatra ianao ka hiditra amin'ny tsena iraisam-pirenena dia mila mahafehy an'izany rehetrarehetra izany ianao zany. Dia mampiofana koa ny C4C zany tsy mifidy fa na olona sembana na salama-saina na olona mangetaheta fiofanana sy fampandrosoana eo amin'ny lafiny ara-barotra dia izay zany ny ampiofan'ny C4C daholo. Madagascar Information.